Amaranantsika ny tolon'ny taranja baolina lavalava dia hiresaka ny fileovan'ny Matadoria tsika izay nanatanteraka ny fampiarabana nahatratry ny taona 2018 izy ireo tetsy Anosipatrana omaly tolakandro. Nivoitra tao anatin'izany hetsika izany ary fa dia hanangana ivotoeram-panofanana ho an'ny taninketsan'ny taranja baolina lavalava ny klioban'ny Matadoria. Hanangana ivotoeram-panofanana ho an'ny taninketsan'ny rugby ny klioba Matadoria, hoy ireo mpitantana nandritra ny lanonana fiamparabarana nahatratry ny taona 2018 izay nataon'ny fileovana omaly tetsy Anosipatrana. Manana ny sokajy rehetra ity fileovana ity ary isan'ny namolavola tanora maro. Saika misy mpilalao nivoaka tao amin'ny Matadoria avokoa ireo fileovana lehibe eto Analamanga, hoy ireo mpitantana. Ny hetsika ataonay androany moa tompoko dia ny fiekabana tratry ny taona sy fizakana ny mari-pankasitrahana azo tamin'ny ligin'Analamanga tamin'ny top neuf dia nahazo mari-pankasitrahana tsirairay ireto joueur ireto dia izay no nanolorana an'ilay certificat androany dia fiekabana tratry ny taona ho an'ireto joueur ireto. Raha lazaina kely ny mikasika ny Matadoria taty amin'ny division ambany, milalao any amin'ny top neuf, nanao ahoana ho anareo izay fiakarana tao anatin'ny première division izay? Ezaka, ezaka kely ihany moa ny anay tamin'ny fampiakarana ny olo tao amin'ny top neuf satria raha top quatorze io rugby io dia natao top seize, mbola tsy nihevitra ny hiakatra any amin'ny top neuf mihitsy izay, dia tonga ny hoe ho atao top vingt. Dia zay ny solontena tato anatin'ny Antananarivo renivohitra satria nangalana daholo ny section efatra, Vakiny Anjefan'Iarivo, dia Avaradrano, dia Atsimondrano, dia Tana ville, dia zay ny solontena tato amin'ny Tana ville. Hiatrika ny taom-pilalaovana 2018 indray ato ato, manao ahoana ny dingana sy ny tanjona mety ho vitan'ny tratrarin'ny Matador? Tena zay mihitsy ny enjasan'ny Matador ahy satria e vonona mihitsy izy hampiakatra kokoa satria efa misy manangasanga kely ihany le le ezaka de vonona hiakatra ambony kokoa noho izao toerana misy anazy zao tompoko. Raha teo amin'ny vokatra dia manana ny toerany ny Matadoria izay efa tompondaka lefitry ny telo sy tompondaka indroa. Tanjon'ity ekipa ity ny handeha lavitra amin'ity taom-pilalaovana ity.